besoin d'infos, Antsiva Radio. Magasitrika anao tompoko lasy tompoko vavy manaraka tranon'ny radio Antsiva fotoana ny vaovao arosanao avy hatranireo lohateny nirotsaka ny orana teto amin'ny faritra Analamanga narahina avandra tamin'ny faritra maromaro alina manay amin'ny vokabary ireo tantsa any Ambatondrazaka no ny tsy fampin'ny orana hatramin'ny farantaona kosa no amahana ny olandrano amin'ny faritra 20 eto Antananarivo ony jirama ny emitra ny fahavitany Tsena eto Antananarivo. Talata fahaenina ambin'ny folo ny volana Novembre taona 2020 miaraba tompoko lahy miaraba tompoko vavy ary manasanao mpanajana anaraka ny fampalalam-bavao amin'ny farany eto amin'ny radio Antsiva amin'ny ity maraina ity tojorandriaramalala no miaraka amintsika etsy amin'ny lafiny ara-teknika ravaka ery citoyenne no eto amin'ny fanolorana ny fampalalam-bavao anomboantsika izany avy hatrany ary ny momba ny toetry ny andro afaliana ny an'ny rehetra nahita ny firotsahan'ny Urena alina tamin'ny faritra maro teto Analamanga no nahitana izay firotsahan'ny orana izay akoatran'ny teto amin'ny faritra Analamanga nirotsaka ihany koa ny orana tany amin'ny faritra Melaky Tasy avakina karatra tany amin'ny distrika ny Moramanga iny raha ny fanampanazavana avy amin'ny sampana mpamatatra ny toetry ny andro izany nahitana avandra ihany koa tamin'ny toerana samihafa teto andrenivohitra ny alina izay 30 degré Celsius hatramin'ny 30 degré Celsius kosa ny maripana ho amin'ity andro any ity izany hoe mbola afana dia afana ny andro ho an'ny eto Antananarivo sy ny manodidina toy izao ny fanazavan'ny teknisiana avy amin'ny sampana mpamatatra ny tetry ny andro Andriamatoa Lovandrainy Ratovarson ny mety hoe fahavaratra angamba no any tsika ny miandry azy ny oram-pahavaratra tena hoe oram-pahavaratra fa ny orana dia azo lazaina azo mipetraka foana zany ny orana raha voafery mipepetra surtout indrindrandrindra moa zany ny fandalovana rindraona ao atsimonosy ny tena anisan'ny mitondra ny orana zany amin'izao fotoana izao ny orana omaly a orana forona avy any andrefana zany izy iny zany hoe ny atotanyny menabe a ny atotanyny melaky sy bongolava ary tasy ireo zany efa matetitetika anazy orana foana tanatinatin'ny andro maro lasy zay a de ny orana avy any zany no noentin'ny raha ataontsika amin'ny teny mahitsy ngamba zao de hoe noentin'ny rivotra ny kisaka nankaty amin'ny faritry ny Analamanga ny tsara mariana zany a raha ny nahazo aniny orana iny tamin'ny omaly a de ny faritry Melaky a Bongolava Itasy vakina karatra Analamanga de ny faritra distrika ny Moramanga ny any atsimo a efa maimaina zany amin'izao fotoana izao ny mety ho fitohizany mbola ho hitantsika eo ihany satria mbola atao anatin'ny manao ny mise à jour ndray zany zay zao amin'ny ity androany ity de any amin'ny fa amin'ny akapobeny koa ny maripana zany tsy de misy fiovana firy zany hoe eo manodidididina ny 30 degré Celsius eo ka hatramin'ny raikany 30 degré zay ho an'ny afovoantany ny any atsimo rehefa ato teo zany zao ho an'ny kany nisy anaratsoa manokana satria nisy ihany koa ny opérationna plus provoqué natao tany amin'ny faritra iny tanatin'ny telo andro lasa zay a dia amin'ny ity androany ity zany izy nanomboka omaly a de efa nanomboka niatona kely ray zay orany zay fa raha ny vaovao eno avy any fotony aloha zany dia nahazo orany fianaratsoa ary efa manomboka miverina amilaony ny resaka rano zay napikaikaiky ny vahoaka tany tamin'ny farapa tamin'ny herinandro tapabolana lasa zay tsy ny tany fianarantsoa ihany no mikaikaiky amin'izay tsy fisin'ny rano izay fa na dia ny eto Antananarivo sy ny manodidina koatra an'ireo faritra hafa ihany koa eny rehetra eny dia hita ny filaharana lava rendry amin'ireo daba mafo milahatra rano amin'ireny pompin-drano iraisana ireny ny pompy isatokantrano ihany koa dia efa tsy mandeha noho ny tsy fampian'ny rano eto Antananarivo izay akoatran'izay ny olana amin'ny rano entina amin'ny fambolena dia anisan'ny mampitaraina ireo tantsa karakaina ny tanimbary raha ny hita eto andrenivohitra amin'izao fotoana izao ny any Ambatondrazaka ihany koa velo taraina ireo tantsa noho ny tsy fampin'ny rano hafahana mamboly izay ahina mafy ny vokabary amin'n'ity atao mpambolena ity raha ny fanazavan'ny solombavimbahoaka voafidy tany antoerana Andriamatoa Rakotondrazafy José Alain
anomboka andre izao izy amin'ny taona ity ny fambolem-bary dia raha ny vinavina ny mpamantatra ny teotrandro moa dia any amin'ny premier adino desambra vao ao avy ny tena ho avy ny orana koa etsy dia manentana ny fitoram-panjakana mba hijery akaiky ny resaka barazy any amin'ny faritra loatra mangory indrindra moa amidisikina ambatovazaka izay eo amin'ny barazyny bevava satria ny barazyny bevava io dia manondraka tanimbary velara tany maro ao amin'ny pakipesa 15 valimarianina raha tamin'ny heritaona dia tena niana dia niana ny vokabary tsy ny barazyny bivava ihany anefany fa eo ihany koa ny barazyny andrangorona ao amin'ny kommunea ambotava sy ny barazyny ramiana any amin'ny kommune didy ireo dia anisan'ny tena mamatsy tambarimaro any amin'ny distrikana ambatovazaka any amin'ny distrika an'Antananarivo avaradrano izay efa tsy misy rano afahana mamboly intsony ritra ny rano amin'ny tanimbarika tsy maintsy manova ny fomba fambolena ny teknika ampambolena ireo tantsa ampamboly tsy misy intsony ny voly avitra ny vary tomboka no atao amin'izao fotoana izao ary miandry izay fiavian'ny orana atahorana mafy anefa ny vokatra azo avy amin'izany teknika ampambolena izany manao antsoa avo ihany koa amin'izay resaka rano izay ireo tantsampamboly any amin'ny distrika an'Antananarivo avaradrano izay fahova anatra amin'ny farany taona ny olana amin'ny famatsiana rano ho an'ireo tanàna efatra eto Antananarivo onitale jeneraly vonjimaika eo anivon'ny orinasa jirama zato ireo kartie nanana izay olana izay ka efa niena ankehitriny andriamatoa raha daniel narivo no mitondra fanazavana momba izay eto amin'ny fandraisam-peon'ny ombin'andriana partsony misy ny misy ny tetikasa zany a zay efa mandroso ataontsika ny volanasantsika jirama misy lafiny roa izy io voalohany indrindra zany a de ny fanatsarana ny fampindrano a amin'ny quartier mbola raha teo amin'ny mihoatra ny zato teo ny quartier zay tsy ampirano raha eto amin'ny faritra analamanga zany no resantsika dia efa roapolo eo sisa zany ny quartier zay tsy ahitana tsy fampinorano ireo quartier roapolo ireo a dia hovahantsika zany ny olana amin'ny rano amin'ireo quartier ireo a hatramin'ny farany taona efa mandroso zany zay azay ny faharoa dia mandroso ihany koa ny fanoloana na ny fanatsarana zany ny fantsana satria ny mahatonga ny izay mety rano tsy tena madio zay hitantsika de noho ny fahateriny ny fotodrafitrasa zany a zany hoe le fantsana mitondran'le rano zany no olana de jerena mihitsy zany a arak'izay tenenao zay hoe aiza ny quartier zay tena misedra ny olana io zany a ary reny quartier reny ohatra ny taria akorondranoandrefana zao a vo tapabolana zao zany ny oanasantsika jirama nanao fidinina fotony teny a ary nanomboka ny fanoloana sy mifanatsarana amizay fantsireny ohatran'izay koa zany no ataontsika amin'ny quartier napitatafika vaovao momba ny jiro sy rano izay hatrany ny fampivoarana ny sehatry ny angovo no antoka ny fampandrosoana sy fanatsarana ny faripianan'ny mponina ary indrindra ny fampandrosoana ara-toekarena efa natomboka ireo tetikasa sy vinana sagoavana momba ny herinaratra azo avy amin'ny angovo madio sy azo avaozina ny tetikasa sahovika no atoby mpamokatra herinaratra goavana indrindra eto madagasikara izay mokatra hatrany amin'ny roa amby sivifolo amby zato megawaty azo hitarina hatramin'ny telonjato megawaty raha toa ka sivy amby roapolo megawaty ampitombona roa no vokarina ao andekaleka tetika sagoavana izay ampiroborobo ny sehatra ny indostria ary anafanganana ny fampandrosoana ny firenena ary mandray anjara amin'ny fampitomboana ny famokarana angovo izay no nambaran'ny filoham-pirenena nandritra ny fanaovantsony mpiara-miasa amin'ny tetikasa sahovika omaly ny tondra ny fanazavana makasika izay indrindra ny ministry ny angovo sy ny ankorana fo andriamatoa andrina marsona raha ntsika takzao raha ohatra ka tamin'izany fotoana zany de tretina hoe ny prix moyen io kilowattera énergie io a de manodidididina ny teo amin'ny 5.5 centime teo kilowattera de amin'izao tsika miteny zao le izy efa azo etretina mitafidina amina 4.96 kilowattera de amafisoka mety etretina fotsiny hoe 1 centime zany zavatra zany fa raha ohatra ka 1 centime manampitombontsika 1300 gigawattera
ati mbola mpitombotsika dimy amby roapolo taona dia mitafakatra ny 3 miliara any any 30 miliara azafady nany vola vy zany raha ohatra ka tsy nandeha tao anatin'izay izay ady faritra zay. Any amin'ny faritra Vakinakaratra no misy azy ary fiaramiombina antoka ny ministera sy ny orinasa jirama ary ny orinasa neo no anatanterahana izany. Olona hatrany amin'ny valotapitrisa no hisitraka ity tompamokarana herinaratra avy amin'ny riandrano ity, izany hoe tokantrano misa ray faingo enina tapitrisa eo afaka dimy taona eo no vinanasa anatanterahana izany ka afaka hisitraka tanteraka ny vokatra ny vahoaka malagasy. Anoizantsika ny fampalalam-baovao ny vaovao momba ny fanabiazana. Efa indroa izao no nirodana ny efitra ny fianarany EPP ao amin'ny kommune ambanivohitry Mananjara distrika Nambodratrimo no ny fahanterany fotodrafitrasa. Ny taona 5700 sy arivo no efa nijoro ny sekoly raha ny fanazavana ka nisedra olana trany ireo mpianatra. Efitra ny sekoly misy roa ihany koa no nisy ka voatery miara-mianatra ireo kilasy roa samihafa. Nisy arak'izany ny tetikasa nataon'ny fikambanana Agir pour les enfants malagasy amin'ny fananganana efitrano sekoly fanampiny izay notokanana ny farany herinandro teo. Ankoatra izay hojerena manokana ihany koa ny fampisakafoanana ireo mpianatra. Docteur Norbert Rakotinindrina avy amin'ny fikambanana APEM nany Agir pour les enfants malagasy no miresaka momba izay teo amin'ny fandraisam-peony faly ajaniana. Nataneso tamin'ny voalohany patimo anankiray ihany samy de klasy anankiroa ho an'ny EPP manontolo. Tamin'izay fotoan'izay ny TM mitodika tia, ny TD mitodika tia, tanjo ao anatin'ny salle de klasy anankiray. Dia imagine zany ny groupe iray mitodika tia, ny iray mitodika tia satria simple ny salle de klasy. Dia izay ny tena nanaitra anay, ny mpampianatra mampianatra ny TL dia manome devoir. Dia avy eo indray mitodika de l'autre côté manome devoir ny TD indray. Dia récréation iny miditra indray T3 sy T4 ohatr'izay koa le groupe, ohatr'izay foana isana mitetika asa manaraka moa zany satria moa tsy de tokony tsy hanamboatra ekôla mizalazala raha tsisy tohiny. Fa ny tohiny zany anay zava-dehibe ny tanjona moa dia mifanatsarana ny carton fampianarana mba azahoana fahombiazana any amin'ny CPE any amin'ny famin'ny CM2 ka iny zany tena imasona indray ato ato mba hatongavana amin'izay tanjona izay tsy maintsy misy zany fanampiana fournitura pédagogique, tsy maintsy isy ny cantine scolaire satria rehefa anao na mivatana mivezivezy mifanahy indrindra amin'izao période isodira zao nona zao ny atao ambanivohitra indrindra fa ny ankizy mpianatra dia any zany aloha ny priorité anay zany ny fournitura pédagogique dia ny cantine scolaire taty Mananjary satria Madagasikara moa zany malagasy daholo ankizy daholo ireo taty zany no nangataka fanampiana taty aminay dia nidina taty moa zahay nijery ny zava-misy efa nirodana ty batiment ty ilay tapany amin'ny sisiny avaratra tamin'izany fotoana izany dia hita hoe maika be ny fanamboarana azy izay no nahatonga anay nao Antsiva tamin'ny namana avy Andilambato izany. Tamin'ny alalan'ny tambazotra tserasera no nanaovan'ny fikambanana Antsoavo amin'ny fanampiana azy ireo ananganana izay efitrano sekoly fanampiny izay. Andriamatoa Bertrand Sidbon filohan'ny fikambanana APEM no manazava momba izay amin'ny fiteny frantsay. Sachant que maintenant, grâce à cette école, ils vont pouvoir continuer leurs études d'une manière certainement brillante pour la réussite de leur vie et pour la réussite de leur pays également, que leur pays que j'apprécie particulièrement. Eh bien, déjà, nous avons essayé de faire un peu des appels aux dons à travers les réseaux sociaux, parce qu'il faut reconnaître que c'est, je vais le dire franchement, c'est grâce aux réseaux sociaux que nous avons obtenu suffisamment d'argent pour construire cette école. Et ces réseaux sociaux m'ont beaucoup aidé, en particulier Facebook et tous les généreux donateurs qu'il y a eu. Ça m'a étonné, mais j'en étais très content. Et après tout, peu importe d'où vient l'argent, du moment que l'argent vient pour pouvoir faire des réalisations de ce style et de ce type, eh ben c'est formidable. Il y a aussi des gens qui m'ont aidé, j'ai donc eu des aides, et puis surtout la volonté de vouloir réussir ce projet.
Famiemtra avokoa ny fahavitan'ny fanamboarana ireo tsena vaovao eto Antananarivo noho ny fijanonan'ny asa nandritra ny aretina COVID-19 isan'izany ny eny amin'ny tsenan'ny koma 70 hektara asiny etsy Anosy na izany aza dia mbola mitohy ny asa ankehitriny. Ratsiaivina tokony amin'ny farany ity taona ity no ho vita ireo tsena ireo saingy miemitra amam-bolana taorian'ny daty napetraka indray izany no io olana io. Mitondra fanazavana Andriamatoa Rajarandrianarisoa talen'ny tsena ao amin'ny kommune Antananarivo renivohitra teo amin'ny fandraisam-peon'ny Aingy Malala Natalia. Mitohy ny asa ary mitsika ny teny izao zany a dia eo ampanamboarana ry zareo anivon'ny orinasa zany. Ny délai d'exécution zany aloha mety tsy ho voahaja kely satria ny antony nisy an'iny valana retina sy ny anjaty antsika teto Madagasikara iny dia nisy nisy fotoana zany tsy afaka miasa ireo le entreprise ireo donc lasa misy fiamorana kely zany amin'izay fanaisany anaty zany dia ny asa tsy maintsy mitohy a mandeha ny asa rehefa vita moa dia tsy maintsy horehantsika eto hoe amin'izao zany a ny fampidirina andro mifaritra tsy amin'ny andro ka tsy aman'andro kosa le famangolana nefa tsy de hoe ela koa satria hitantsika ihany le tsy afaka miasa mihitsy teo raha no hany koma zany tamin'ity farany tony ity tokony hoe vita io fa ny asa mandeha raha mijery ara anareo dia tena hita hoe mandeha ny asa amin'izontsika mitoy zao ny toy ny fanamboarana ny tsena. Efa vita kosa ny fanamboarana ny tsena ny izay maika etsy Analakely amin'izao fotoana izao ary isokatra tsy hoela ny fampiasana ity tsena ny izay maika eo Analakely ity. Fa ny fanamboarana ny taratasy fanambarana fahaterahana eo ihany koa ny fanambarana fahafatesana dia mitombo 30 andro amin'izao fotoana izao ny fahafahana manao izany. Raha 20 andro teo aloha ny fampafantarana nataony delegen ny boribory tany raha tara amin'ny fotoana voafaritra io dia tsy maintsy miakatra tribonaly indray izany ho hiatra ny fanazavana Andriamatoa Jacques Arsolo Razafimbelo delegeny boribory tany voalohany. Ny fanambarana teraka dia tsy maintsy atao a ao anatin'ny 30 andro torana nafatesana aterahana fa tsy 20 andro tony teo lotsony 30 andro zany ny fanambarana fahaterahana ka zao ny zavatra ilaina fanambarana fahaterahana na déclaration de naissance na certificat d'accouchement avy any amin'ny docteur na sage femme ka tsy maintsy misy antety ny ONM ordre national de médecin ary ny contact an'le mpampiteraka ka tao mazava tsara momba nyreny ny zaza anarana sy fanampiny ary datsy toerana naterahana atao mazava tsara koa ny momba ny zaza da tsy toerana naterahana ho an'ny fanambarana avy amin'irenyjaza na matrona dia tsy maintsy misy kasen'ny association de matrona kasemanjo de ao anatin'ny 30 andro a ny fanambarana an'io a fa tsy 20 andro tsony dila ny 30 andro a dia tsy maintsy miakatra tribonaly a zay vao mivoaka ny kopiany naterahana. Mitrasika ny fahafatesana indray ny fanambarana fahafatesana ko dia ohatr'izay ihany 30 andro fa tsy 20 andro tsony a ileo déclaration de décès zany tsy maintsy maka permis dinome aloha any amin'ny arrondissement ny toerana na fatesana vo afaka mandevina na dia zaza rano aza. Ny taratasy ilaina indray momba ny fanambarana fahafatesana fiche de constatation de décès original avy any amin'ny BMS ary karapanondro ny mpanao fanambarana ka rehefa anao fanambarana famonoana soratra fanambarana famonoana soratra zay atao anatin'ny 30 andro araka ny volaza teo dia mitondra ny fiche de constatation de décès original avy any amin'ny BMS ary a ny karapanondro ny maty a karatra na acte de naissance na certificat de résidence ho an'ny mpanao déclaration de décès kosa dia ny karapanondrony a miaraka amin'ny résidence dia miaraka amin'ny livre raha manambady averina ihany a ho an'ny fanambarana maty a sy ny fanambarana fahaterahana dia 30 andro fa tsy 20 andro tsony a tony teo aloha. Momba ny fiomanana amin'ny fiatrehana ny fahavaratra kosa dia efa mandeha ny fanadiovana ny lakandrano amin'izao fotoana izao hisoroana amin'ny fiakaran'ny rano ao anatin'ny boribory tany voalohany izay. Tasika fiomanana fatonava fahavaratra dia efa nanao liasa be foana zany ny kommuna ny arrondissement sy ny kommuna ny andro an'io efa betsaka dia betsaka ny curage natao reny tatatra sy lala kely reny a kanalina amin'ny mpiaramombona antoka rehetra projet pia sy ny
mpanampy a mpampiara-monina amin'ny komuniny tsapatsika fa taloha vorana kely fotsiny latsaka efa dibo-drano Antananarivo amin'izao fotoana kosa angamba mba tsapany rehetra fa misy fotoana nahatongavan'ny orana miakatra ihany rano fa vetivety dia sava miakatra ihany rano fa vetivety dia sava noho ny asa nataon'ny komunina zany a dia zay nosika mbola mpanam-piomanana amin'izay foana zany a ny komunina amin'izao a ny 2007 fokontany a dia efa miomana amin'izany manambara ny kanala rehetrarehetra maloto any izy a dia ataony courage a fa mba ilana amin'ilay fahavoazana teo aloha miana ny tanàna anatotsika hoe tanàna ivany a any Andavamamba Andohatapenaka Andranomanalina ary eny zany matetika tratra fa efa betsaka ny fanadiovana natao tany a dia tsapa tokony fa tsy miangona be tsony ny rano satria ny fokontany a tena mandray anjara mihitsy ny fokontany amin'izao fotoana izao miaraka amin'ny mpiara-monimantoka moa dia efa miezaka manao an'izay mihitsy amin'izao fotoana eo amin'ny vavao momba ny tsy fahandriam-pahalemana kosa dia mikaikaika noho izay lafiny tsy fahandriam-pahalemana izay ny any amin'ny distrikan'ny Manandrina any amin'ny faritry Amoronimany iny irahan'ny fanazavana avy amin'ny solombavam-bahoaka voafidy tany antoerana ny Asandahalo ny Alatromby no tena manjaka ny antoerana hoy ny fanazavana avy amin'ny solombavam-bahoaka voafidy tany antoerana hatrany ny olana ho azy ireo tsy ampy ireo miaramila zany hoe ny mpitandro ny fiara filaminana miasa any an-toerana ankoatran'izay tsy ampy ihany koa ny fitaovana ampiasaina andriamatoa fanomezantsoa andrianjanahary solombavam-bahoaka voafidy any amin'ny distrikan'ny Manandrina no mitondra fanazavana mitovy moa zany eto amin'ny firenena dia ataoko hoe distrika maro angamba no saika nahitana hesika tsy fandriam-pahalemana zany hoe saika nirongatra izy tatoato any amin'ny distrika Manandrina dia ho anatin'izany misy kominina vitsivitsy fa tsy ny kominina 200 akory no ahitana an'izany a fa misy kominina vitsivitsy zany zay ahitana hetsika tsy fandriam-pahalemana fangalarana omby sy ny resaka asanjolahy samihafa zany zay zany no zavatra misy any fa isaoroko ny tompona andraikitra ny eo anivon'ny fitondram-panjakana zay solon'ny ramatoa lehiben'ny distrika tena sy ny mpitandro filaminana fa manao ny ezaka mitety fokontany mihitsy manao sensibilisation indrindra fa tena manao ezaka amin'ny adiny tsy fandriam-pahalemana ary ahitam-bokatra zany amintsika miteny zao raha iteny azy zao nisy dahalo raindany tao anatin'ny distrika Manandrina voatratry ny gendarmeria vo tsy hoela kory angamba 3 andro izay a matin'ny gendarmeria moa zany nazahoana basy tsy ara-dalàna anakefatra zany dahalo raindany zany ka izay zany lazany hoe misy ezaka atao'ny fitondram-panjakana indrindra fa ny mpitandro filaminana zany eny anivon'ny distrika fa ny antsoavo ataonay ao anatin'izay dia mety tsy ho ampy zany ny antony tsy mahampy an'le ezaka dia tsy ampy fitaovana tsy ampy ny isan'ny olombelona tokony sehatra ao anatin'izany ary antsoinainy tompony andraikitra tandrifan'izay a hoe ampio reo mpitandro filaminana manao ny antso zavatra reo any amin'ny distrika ny Manandrina satria na ny ohatra ny fitaovana hoentina miatrika an'izany tômôbila moto sinsisa dia tsy ampy zany a raha ho an'ny mpitandro filaminana na polisy na gendarma io ary iantsoko ny tompony andraikitra tandrifan'izay a mba hanampiana andreo fa manao ezaka be ao reo zany atreto moa dia mifandimbidimby ny akta fa ny ahitana azy matetika zany dia kominina 4 ao anatin'ny kominina 200 zay zany no ahitana ny tranga tsy fandriam-pahalemana matetitiky mpitranga tatoato dia ny kominina Anjomanandizana Talata Vomena Ambovombe centre ary ny kominina Anjomanakona moa zany nahitana ihany koa izay vaovao momba ny tsy fandriam-pahalemana izay ankoatry tompoko lasy tompoko vavy no entsika mamarana ny fotoanany vaovao tamin'nyity maraina ity tsy aivina aminao ireo lohatenim-bavao ny songadina nirotsaka ny orana teto amin'ny faritra Analamanga narahina avandra izany alina manay amin'ny vokabary kosa ireo tantsaha any Ambatondrazaka noho ny tsy fampin'ny orana hatramin'ny faran'ny taona no amahana ny olany rano amin'ny faritra 20 eto Antananarivo ny avy amin'ny jirama ny emitra ny fahavitan'ny tsena eto Antananarivo ny eny amin'ny 70 hektara sy ny eny anosy mankasitraka anao naharitra ny haino izany hatra amin'ny farany isaorana ihany koa ny teknisiana tojonandri ary malala mikirakira ny lafiny ara-teknika ravaka herisitoaina no teto amin'ny fanolorana ny fampalalam-bavao tamin'nyity marana ity amin'ny valora ny fotoana ny feon-gazety eto amin'ny radio Antsiva tompo kilasy tompoko vavy